ambaranao aminay ry jesosy tomponay fa izay madio am-po no ahita an'andriamanitra izany no mahatonganay ivetso izany am po ankira izany anireanay ny hananana fo madio tokoa mba hahitanao andriamanitra izahay ary ny anaranay izany fo madio izany dia amin'ny alalan'izay am'lanao heloka anay

ampianary zahay hay ankamamy izay efa fanekepinona no tonony ny mpanao salamo ny panoponao milaza sy nanambarafanyeo akaiky n'andriamanitra no mahatsaraay ampiombony amin''zany fankepnona izany zahay rehetra ka tsisy atakaanao intsony amin'ny fiainanay ahokafony <muchos> fonayjesosy

izao no lazai 'ny amenina dia ilay avolombelona mahatoky sy marina izay nyandoanyzao zavatra noarin'andriamaitraoeianbaaaaa aokmisy iainy eoko k aony na hiiro ay ao iar-misakafo ayiay aey di velako iara-mipetraka amiko eoambon'ny sezafiandrianako

hahay <laughs> hiambina fitaom-piambenana izany adivento izany fitaompiambenana satria iandrasana in indrindra ny fiavian'ny ilay tompotsika jesosy efa nampianarana atsika ihany koa tamin'ny fiantoanaizao adi vento izao fa misy endri ny efatra izany fiavian'n'i jesosy andrasantsika izany misy izay efa tanteraka misy kosa izay mbola ho avy ny fiaviana voalohany dia izy tonga nofo ankalazaintsika amin'ny krismasy izany fahatongavany ho nofo izany fahatsearovana ny fahatongavany ho nofo izany efa tanteraka izany saingy amin'izay ampianarana antsika dia isan'andro isan'andro no iandrasantsika izany fahaterahan'i jesosy ao anatitsika izany satria avaozina isan'andro ny fiainatsika rayamanontolo noho ny asan'io jesosy io izanymahatongatsika manana lahadi efatra mialohany fankalazantsika ny krismasy mba hiomanantsika amin'ny fanatrehana tokoa izanyfahatsiarovana nyfahaongaynhaaonizayobonantsika amin'ny sakramenta masina na ny batisa na ny fanasany tompo dia tanteraka amintsika izany fiavian'jesosy <muchos> izany tonga eoaitsika aaikatsika amin'ny alalan'izany fiasampahasoavana izany ny tompo jesosy fa rahamandre ny tenin'anriamanitra isika n dikan'zay jesosy manatrikaanao miresaka aminao mitarikanao amin'ny alalan'zanyteninyizany rahamanatrika ireo sakramenta roa isika nydikan'izany jesosy mana tanteraka ny asany kofamonjena ny olona rehetra ary tanterahany amin'ny heriny sy ny fahefaany izany hitatsika maso izany fiasan'ny jesosy izany amin'ny alalan'ireo sakramenta ireo fa ny batisa varavarana vohan'andriamanitra mba hidirana'ny olona mpanoto ao amin'ny fanjakany ary jesosy no vavahady hidirana amin'izany fanjakan'andriamanitra izany ny fanasan'ny tompo fotoana izay ampiariarian'i jesosy ny fitiavany antsika rehetra miantoka ny mombatsika ka hanomezany ny tenany sy ny rany ho sakafo mahavelona zan'adiaatra fiasan' jesosy hita maso izany fiaviany amin'ny teny sy ny sakramenta izany izany indrindra no mahatonga ny kristianinaampianarina mahatongany fiangonana ampianarina ny amin'izay hahalinana mihaino sy mandalina ny tenin'andriamanitra satria jesosy tenany no manatrika azy amin'izay fotoana izay diso hevitra ny kristianina maro raha efa mitsara ny toriteny amin'ny endrika subjectif izany hoe ny olona no jerena fa nah amin'ny fotoana inona na amin'ny fotoana inona ny tenin'andriamanitra dia te mitoetra ho tenin'andriamanitra mandrakariva ary izany hoe tenin'andriamanitra izany raha odina kely ny fomba filaza azy andriamanitra miteny izany ny didin'andriamanitra rahateo di mampianatra asika hitandrina izany fiainona ny tenin'andriamanitra izany amin'ny alalan'ny did ahatel hoeaytai fa amn'zany o martaylotera dia ny fahalinana amin'ny fiainonany tenin'andriamanitra no fototra hanajatsika sy iainantsika izanydid haeizny tsy ny andro alahady hany fa amin'ny fotoana rehetra zay ahafahanao mandre izany tenin'andriamanitra izany ary amin'ny toerana rehetra zay ahafahanao mihaino izany tenin'andriamanitra izany di tsarovo mandrakaiva fa jesosy anakiaviana hate shanao anatin''izao adiento izao dia ny fiaviany amin'ny olona tsi raharay avy amin'ny alalan'ny faymbola hoa saiskzao saby mbola velonaiaeto fa miandry izany fiavian' jesosy handray atika amn'nyalala'ny fahafatesana izany efa misy ny fantsina zay atao amin'y kristiaa amin'ny fomba fiteniny malagasy mahazatra hoe rehefatonga ny fahafatesana d ataoaanfaahea fa zay noaaaiaettsy nyfahafatesaanoaaaikaeto fa jesosy kristy tonga amintsika tsiraray avy handray antsika io no andrasantsika fa tsy ny fahafatesana izany fiavian'i jesosy amin'ny tena antsika izany izany lay mahamaky atsika fatatra iombonantsika amin'ny apôstoly jao mampiasanteny hoe esostomsia e ela izay naetsika aoina tam'tti zayeela ihany kony nampahafantarna atsika fa ao ambadika zao fiainana hita maso zao misy fiainana tsara lavitra fiainana mahafinaritra fiainana mahateonina mandrakizay mandrakzay efa voasoratra ho am'izany ny anaran'izay mino aia ihiitr zyiainana inyonahtongaa eakai hoeaanat ioaiajesosy tompo satria efa mahalina azy fatratra izany hiirany amin'ny fiainana vaoao izany izany fiavianjesosy zany amin'ny fahafatesana no mahatanteraka io famindranaatsika ho amin'ny fiainana aoao iot aintsy miandro ootona io itsy isika no mamaritra ny fotoana tsy isika no mametra ny fotoana izay aae faizay sitrapon'andriamanitra no anataterahan'zany noho izany mivadika ho heloka ny fanafainganana ny fahafatesana mivadika ho eloka ny famonoatenaoayoln akzayoazidira 'zanyaooatenaznyeoazay tonga aminao tanteraka aminao ny sitrapon'andriamanitra izay ampiditra anao am'izany fiainana mandrakzay zany andrasantsika <speaking> izany fiavian' jesosy zany ary ampiomanana atsika ao anatin'izao fotoana ny advento izao mba tsy ho tampoka amintsika tokoa izany fiavian'zany fa rehefa tsara omna dia tsy rar nytok itoaa'zaoentzny fiaian'jesosy eny a''i iayfotondeibe izay ho hitanyizao tontolo izao na ny mino na ny tsy mino ary amin'izany no hiavahan'ny olombelona rehetra hizarany oroa izay rehetra mino ka miandro fatratra izany fotoandehibe izany dia ho velom-pifaliana hiaina fahasambarana satria tanteraka ilay fanantenaina hatramin'ny ela fa ireo izay tsy mino kosa dia izy ireo ilay ambaran'i jesosy hiantsoantso ny tendrombohitra hoe rakofy izahay fa tsy zakanay izao zavamitranga izao fenotahotra satria efa miandry azy ireo ny fanamelohana mandrakizay mandrakzay amin'izay fotoana izay hanatanteraka ny fanavahana ny mino sy ny tsy mino jesosy kristy hanatanteraka ny fitsarana farany jesosy kristy io no antsona amin'ny teny teolôjika tsara hianarantsika hoe parosia izay fotoana izay tsy misy resaka famindram-po intsony tsy misy negosiation azonao atao amin'ny jesosy intsony fa efa fanambarana farany no ataony amin'izay fotoana izay efa vita ny fitsarana handray ny valinasany avokoa ny olombelona tsira ray avy hovakiana ny boky mirakitra ny asan'ny olombelona tsiraray avy ary hanambara ny didim-pihtsarana mifandraika amin'izany jesosy tompony lanitra sy ny tany izay rehetra mino dia hiditra amin'ny fahasambarana mandrakzay izay rehetra voaheloka kosa izay rehetra tsy mino an' jesosy dia hiditra amin'ny fanameloana mandrakzay mandrakzay ireo no endriky ny fiaviana efatra izay tanantsika ka ampiomanana atsika ao anatin'izao advento izao noho izany mifalia sahady ry avana fa matoa mbola omen'andriamanitra ito ny fotoana ny advento intony ianao dia mbola miaina ny famindram-pon'andriamanitra mbola mialanenina aminao arabak teny izy mampianatra anao izay tokony ataonao mialoha izany fiaviany eny amin'ny raon'ny lanitra izany ianao izay miaina izao fotoana ny advento izao tsy tian'andriamanitra mba ho tonga tampoka tsy ahalala ininona ianao amin'izany fiavian' jesosy eny amn'ny raha onylanitra izany fa sitrany ianao mba ho olona vonina ny hitsena azy ka ao anatin'izany fotoana ny adyvento izany no itenena an' jesosy aminao hoe mazotoa ianao dia mibebaha raha ataontsika amin'ny fotoanan-kehitriny zany iaina antsika kehitriny izao izay ambaran' jesosy eto de izao mazotoa ianao fa manana herinandro efatra ianao hibebahana mialohany hiaviako satria manana herinandro efatra isika ato anatin'ty ady ventoyty mahazo to ianao fa manana herinandro efatra ianao hibebahana mialohan'ny hiaviako as ehefmandre zany afatr'andriamanitra izany ianao na hamaly hoe mbola tsy hoav zany drangah jesosya sadyaleokoa izy mbola tsy tonga fa mbola be ny zatra tsy vao z ao va mieritreritry ny hanaotrano z ao vamierireritry ny hanofina za zao va mieritreritry ny hanorinatokatrano za mbola tsy nahazozaza snyendrk ia tsy tsaoasika ny aoaik aofiainana izaoany ka tsara lavitra noho izay everitsika fa tsara etoam'tyty mandahatra listra ianao ny amin'izay -katsainao eto ami'izao fiainana izao mandahatra listra ianao ny amin'izay everanao hitondranao amin'ny fiadanana am'izao fiainana izao fa ny ao amin'izany fiainana mandrakizay izany tsy misy listra rafitra ao intsony fa jesosy no efa manolotra feno anao ny fahatanterahan'zany fiadanana izany ny hidiranao ao amin''io fiadanana mandrakzay io io no fanirian' jesosy fatratra aminao ka ampianarany ianao mandritra itiherinandro ity hoe te hanjaka ao am-ponao izy te hitoetra ao am-ponao izy fa izany fitoeran'i jesosy ao am-ponao sy fanjakany ao am-ponao izany midika indrindra izany fa anananao ny fomadio arak' an'andriamanitra satria ny fomaloto feno ota tsy misy toerana ho an'andriamanitra ao tsy misy toerana aho an' jesosy aho fa matoa jesosy miditra ao anatinao izy efa nahavita na anadio anao izay izy efa namela ny heloka ao manontolo izay efa nambarany taminao ny maha olombaovao anao tia ny hazonina mafy amin'izany anao ary rehefa nananao izany fo madio izany dia iolo ahevitra nanantsika androan'io hoe izay madio am-po no ahita an'andriamanitra hahita an'andriamanitra satria hiaona amin'andriamanitra mi vantana araka izay ambaran'i jesosy eto hoe hidotra aho aminy aho hiara-misakafo aminy hitoetra eo ambonin'ny seza fiandrianako izy tahaka izay hitoerany hitoeran' jesosy eo amin'ny seza fiandrianan'andriamanitra midika firaisana tanteraka izany midika fiombonana lalina izany izahy lay fiainana mandrakzay ao ambadika izao heverintsika fa tsara izao andro fiandrasana andro fiomanana izao andro izao fotoana fiambenana izao fotoana izao miantso anao indray ny tompo mba tsy hovariana intsony amin'ny zavatry ny tany ianao araka ny taratasy izay nampitaina amintsika tahaka ny oan'ny kôlôsianna teo ka tsao ny zavatra any ambony sainoho ny zavatra any ambony fa tsy ny etỳan-tany azavariana amin'izay mety hanadalanao amin'izao fiainana izao hazavarina ny amin'izay mety hisarika anao tsy ombona tsy anana firaisana amin'i jesosy araka izay iantsony ianao androana izao fa evero izany zavatra ny amboniny izany namanao ahoana namanao ahoana evera anao fa sarotra ity fiainana ity tadydio tsara fa hiatana mandrakizay ianao rehefa mitoetra eo amin'i jesosy mandrakarifa manomana anao amin'izany fiairana mandrakizay izany jesosy amin'ny alalan'ny anananao izao fotoana ny adivento izao ary androany izy mampafantatra fa efa tonga eo aminao sahady teiombona aminao sahady ka milaza hoe indro efa mitsangana eo ambaravarana aho ka mandondoana asa raha mazava tsara amintsika ni hevitra izany fehizanteny zany hoe indro efa mitsangana eo ambaravarana aho ka mandondona ny fampiasanan'ny teny kely hoe indro aloha indro de efa milaza zahady fa eo akaikeo izy akaiky ny olonazany amin'izany hoe indro izany manondro zany ary tsy manondro zavatra lavitra fa manondrotra zavatra akaiky raha lavitra izy di atao hoe iry fa ny hoe indro di milaza fa akaiky di akaiky dia de mbola mitoy ny fananantsika ny fehezan'nteny hoe efa mitsangana ny hevitr' izany indray dea zao efa homaly izy no nitsangana teo efa nitranga tamin'ny fotoana lasa izany fitsanganany izany ary raha fehezina zany de zao efa ela izy no nandondona teo ambaravarana indro efa mitsangana eo ambaravarana aho ka mandondona ianao indrindra no ivantanany zany fiavian'n' jesosy ankehitrny izany ny fonao indrindra izany varavarana dondominy jesosy izany efa ela io fa tsy vao zao efa ela jesosy no nandefa izany antso fanairana anao izany tamin'ny endri ny maro samihafa saingy mbola nodianao tsy fantatra amin'nytian'io ity izy dia mlaza hoe raha misy miainy'ny feoko ka mamoha ny varavarana izaho ny fotoana mety hanairan'i jesosy anao indray boanao n varaany fonaothn'o rahaato amy fitentsik d misy olona tsy iaino mihitsy namanao ahoana namanao aoana fandondoman' jesosy azy misy olona tsy iaino mihitsy fa amaly mandraki oisy mai a'izay efa ny antsoan jesosy anao adroany tonga eto izao miaona aminy mandre izany fandondonan ny varavaran'ny fonao izany sokafy am'zay ny fonaof mampanatena fiatarana aminao izy amin'izay ilazany hoe hiditra ao aminy aho hitoetra ao aminao jesosy za ny mpanjaka mitoetra ao an-tranonao zany azonao sainna ve zany azonao eritreretina ve zany hoe ny filohany repoblika ny madagasikara akehitrian' izao miditra ao an-tranonao mba manao ahoana ny fifalianao amin'izany angamba satronao antsoana daholo ny mpanao gazety rehetrarehetra ampitanao amin'ny olona rehetrarehetra hoe tao amiko ny filohampirenena zany ny fiatanam-potsika fa maika moafa izany hoe jesosy mpanjaka hiditra ao anatinao zany hiditra ao aminao hitoetra ao aminao ary iara-misakafoaiayzanyfhakafo zanytena aoi mihitsy fa ny firaisana latabatra dia midika fifankatiavana midika fiombonana izay ray aina ayvts hoy ny fitneanaalaga tsy misy pifahavalo miray latabatra izany na oviana na oiana fa raha ny mpifahavalo nanora tsy mifakahazo mray latabatra mifampiayamandrakai hoe so de misy mosav ary oka i so de misy an'zao ary osakafo io so de ikendreny amlezanay ary o sakafo io tsy mifampihinana ny mantasy ny masaka ny olona tsy mifakahazo fa mato my ifandray amin'ny alalan'ny sakafo tahaka an'izany dia tena ao ilay firaisana aina io no asehnje asehon'i jesosy amin'izao ilazany izao hoe hiditra ao aminy ao ka hiaramisakafo aminy anambarany aminao fa tena akaiky ny fomy ianao tsy misy elanelana mampisaraka anao aminy satria izy mihitsy no efa miditra ao anatinao famfampanantenana lehibe ambarany aminao androanny zany ary ny fahatanterahany izany fidirany ao aminao izany antoka iray tsy azoozongozonina ny amin'izay hanamafisan'i jesosy ny anaranao voasoratra any an-danitra handova ny fiainana mandrakzay tsy ipiry miverina ry avana ny atson'andriamanitra tsy mpiry miverina ny atson'andriamanitra meteza hamaly zay antson'andriamanitra mbola antso pitiavana nao ataony aminao izao na izay fikendreny anao tsy ho latsaka anatin'ny faharatsiana intsony aza d taddio fa fitiavan'andriamanitra anaonazilkilika ioadriamatra befitiaana noio aza everinao fa mahavita ny tenanao ianao aza everinao fa izay ataonao no mahatanteraka ny fahasambarana eo amin'ny fiainanao fa mbola mampianatra anao a-trany izy hoe raha tsy jehovah ny manaontrano dia miasa foana ny mpanao azy raha tsy jehovah ny miampina ny tanàna dia miaritoro foana ny mpiambina ka na inona na inona heverinao fa avytanao ny tenanao zavapoana izany raha tsy miakina amin' jesosy araka izay fa lazainy rateo hoe raha tsy miray amiko anareo dia atsy a efa hanao na inona na inona tiany jesosy ho tsapanao androany tiany jesosy hiainanao izany eksperiansa amin'ny fanananao azy mitoetra ao anatinao izany aza manaiky hamafisiny devoliintsony ny fo fa meteza hiaina izany fitiavan'i jesosy ianao izany tsy vaoandroany io efa naneo zava-mahagaga teo amin'ny fiainanao izy efa nanao asa lehibe teo amin'ny fiainanao izy raha tsy laza afa-tsy ti andro faovao omeny anao ity isika fitiavan'andriamanitra anao zany raha tsy laza afa-tsy ny fahasalamana izay anananao androany isika fitiavan'andriamanitra anao zany mbola fitarihany anao hiaino ilay fandondona an' jesosy ny fonao izao fotoana izao eny afakmilaz ihanyko nefaiska fa io zavatsarotra mahazo anao io io olana sedrainao io io ady atrehinao io fandondonan' jesosy ny fonao avoko io jesosy mitady anao amin'ny <speaking in> fomba maro sami hafa jesosy mikatsaka izay aonany aminao amin'ny fomba maro samihafa dia avelan'ny hisy ny fahasarotana rehetra avelan'ny hisy ny aretina avelan'ny hisy ny fahasairanana rabola avelan'ny hisy ny fahaverezana asa avelan'ny hisy ny ditra njanaka ny ditram-bady sy ny sisa sy ny sisa avelan'ny tranga eo amin'ny fiainanao avokoa izanyrehetra izany fa izany ny fomba andondonan ny fonao ianao mihevitra hoe tena afohin'andriamanitra of itangaao faatina ehira ao ianao miheitra fa iangaan'andriamaitraho aia f oaa aooinaoanao mihevitra fa tsy miaino vaka mihintsy zao adriamaniraizao mato ao anatiny fahasairana mandraka kehitriny aho boka nytrosa sy ny sisa sy ny sisoeioaotsy fafo izan'andriamanitra nao sanatria no amelany ireny toe javatra ireny hitranga eo amin'ny fiainanao fa tena fitiavany anao tena fitiavany anao hitahirizany ianao hifikitra eo aminy fa amin'izay ifikiranao eo aminy isan'andro isan'andro amn'izay italaoanao eo aminy isan'andro isan'andro mitondra izany eta mavesatra rehetra izany eo anatrehany de amin'ny fitiavana no itenenany aminao oe indro efa hitako ny ranomasonao efa reko ny fitarainanao hahasitrananao ao zany ny fanehoan'n' <muchos> jesosy ny fitiavany anao noho izany azavela hiverindalana intsony io jesosy mandondona ao amponao ankehitrin' zao io vohay ny fonao sokafo ny fonao avelao hiditra ao jesosy fa izy no anadio izany fonao izany hanaisotra ny loto rehetra rehefa avelanao hiditra ao izy io jesosy hoe hiditra ao io mantsy maninona nylazai natahaka an'izany maninona no entanina mandrakariva ampianarana isaka hoe avlao hiditra ao jesosy satria izao no antony manaja ny safidin'olombelonaandriamanitra sarobidy amin'andriamanitra izany safidy n'olombelona izany andriamanitra raha miantso atsika tadidiotsara fa tsy manao forsinna mihitsy izy tsy manao teryvay maty izy tsy manao kidina mpinina anao andriamanitra fa manao fanambarantena aminao izy mba ho tena resy lahatra tokoa ianao fa mila azy izay ny fiasan'andriamanitra sady tsara no nanasitranan'i jesosy alay lehilahy anankiray na mitrahano fantaniana io lehilahy io te ho sitrana ve ianao te ho sitrana ve ianao mijery an'izay volonté ntsika izay jesosy

satria ankafizo ny loatra oeiaygmb iayian'olona tsy tehala mighitsy amin'ny fanimpoatsampy na defatan'zao azy fampahoriany devoly manakariv izy isanalina isalinaiainadgizyatatompona nrakyo'nyoaa miay patora ijaly dadato sanatkasay ampiarana fa ampahoriany devolya iasana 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 kanefa niatreriny dea izao raha miala mtya nefa dia miena ny arenako tsy miditra intsony ny vola tsy misy fanambinana intsony raha vao miala mn'tya izany no midika fa ankafiziny hany ilay fahotana io no mahatonga ny dinika tsy maintsy atao mialohan'ny asa tsy azony mpiandry ataony tonga de hoe miasa manaka rivamiasa tsy maintsy anaovanadinika aloha satria sao de ilay olona mihitsy no makamamy mifikitra am'ilay fahotana de manotany jesosy teho afak ave inao teho sitrana ave ianao fa raha ianao no mamaly te ho afaka de izaho no avalin'n'i jesosy ianao raha ny zanaka no manafaka de ho afaka tokoa ianareo noho izany andrasan' jesosy ianao androany tena hamaly ny antsony tokoa andrasan' jesosy ianao androany hanokatra izany fonao izany fa hiditra ao aminao jesosy hiova tanteraka am'izay ny fiainanao tena hiova mety tso am'izay eritreretanao zanyfona izany fa ny zavatra azoantoka sy ifalianao de izao tfditraoles <laughs> miandry zany fatratra isakely sisa di ho av izy ary am'izay fiavian'izay ho tanteraka amintsika ny fahasambaana mandrakzayfa anona mon tsy mba iinao zany iaina ny fahasambaana mandrakzay zany na de verinao ho tsara sy mamy aza ity eto an-tanyity ditaditio fa misy tsilo mandrakaia eto misy faona manrakariva eto fa ny ao am'izany fiainana mandrakzay ao amn' jesosy zany

na dia manatrika olana aza ianao tsy tahaka n'izao tontolo izao tsy tahaka ny olon'zao tontolo izao fa sambatra manana n' jesosy andramo ka izahao fa tsara jehovah manana herinandro vitsivitsy ianao hanandrama anao izany fahatsaran' jesosy zany raha mbola tsy mahafantatra ianao fa jesosy miasa aminao mampahafantatra ny tenany aminao mampahafantatramy asany aminao andro any raha efa mahafantatra izany fahatsaran' jesosy zany kosa ianao ifikiromafy ary izy aza miala amin'nyntsony fa amafiso ny finoanao amin'izay a anekenao azy ho tompo sy andriamanitra tokoa amin'ny fahafantaranao izany fahalehibiazan'andriamanitra sy fahatsarana izany no aaizanao manda ny asan'ny devoly sy nyfirongon rehetra izay mikendry hanongotra anao mandrakariva eo amin'io fahasambarana efa ampitoeran'i jesosy no ianao io aaizanao mifady ny ota rehetra ka hitenenanao mahitsy fa tsy iala amin'n'andriamanitra ianao na inona na inona fanambazany izao tontolo izao anao na inona na inona endrom-piadarana ivelany sy santoka izay hitanny asonao tsy alamjesosy anaoa oeosnaanao ny tsara eo amin'ny fiainanao izy ary tsy atakalonao na inona na inona izany fahatsarnjesos 'dajaramn'izany fahatsaran'andriamanitra izany ianao tsy ailik'andriamanitra ianao tsy aivikaandriamanitra ianao fa ianao tonga eto io ianao manatrika izao fotoana izao io isan'izay ianao vany jesosy declaration damouro vaovao indray ianao androany alaka misy folo decembre rpol so arivo hoe malala eo masoko ianao tiako sady ataoko toe foninahitra tya ianao jesosy amen